Besoin d'infos, un CIV Radio. Si tu as un macatel à ton classe, ton favi, ou à la zone, il faut voir ton radio en CIV. Amniti, à ton jour, et ti, chez mon banjo faco, mis à vouvne, et ton angel vouicha, à Diana Nambara, ni sam vaf, amni suma, isozan, chirafa capit, fo anumke, à nifa les surana, à nilo facufa, à mis à vouvne, et ton angel vouicha, iro, à mitakni, amerine, à nifitsarane, à nifila kif panzakan, à nipentanane, à zenis, ni nyungana, à tamni, farando, à taurini, dit pizzarane, lafmovawafa, Kaskia ni fatungava ni compagnie turque à Turkish Airlines, ma panani fidira ni compagnie yo, non ni resaka geopolitique, ranabara ni panamuri, radu rabarnal, horatsikianku, ni changa piramun, samia fa, manjiteti, vovo iti. Miaraba tom classe tom kvavi fali tafarakam noro amnizo walar bifa inabin ful ni vulana décembre a tona dimabin ful siruari vuizo unpra taïra milzatu vuetserni lafne radeknikia Michel Ralbera ou benajana barzona ni kreirmanen irono manulchaniti avofoitia anasana tom classe tom kvavi a tunga somatsara tetsem ni serana peramanitana ivatumali ni sucha fan kafa ni compagnie pitaterana turque. Ani Turkish Airlines a sucha moza itatcha pande intelu isakernanjo manomboka ny volana febroary nambiny folo sy arivo ampitoy an' Istanbul antananarivo zany hoe enivato mandalo any Paris afaliana tsy ompitratrany an'ny fanjakana malagasy indrindra fa ny an'ny ministra ny fitaterana Ulrich Andriatina afa dia tonga tokoa ny fiaramanidina misokatra ny habakabaka malagasy afaliana koa ny an'ireo sokajana malagasy mihevitra fa tena amany olany ity kompanie turka ity rehefa hivoaka any ivelany izy ary tsirarahany na tsy hetsika intsony aza ny fiaramanidiny kompanie Air Madagascar any vidiny tapakila raha teo amin'izao voalohany izao dia ambany dia ambany mihoatra ny an'ireo kompanie hafa eny fa na dia ny an'ny kompanie Air Madagascar aza izany moa Michel Ralbera dia mafaly anyreto sokajina malagasy ireto mety ho tafahoatra ny fomba filazantsika azy fa izay mihitsy ny zava-misy ao anatin'izao hoe fahatongavany kompanie Turkish Airlines eto amin'ny habakabaky Madagasikara izao vokatry ny tsy fahaizany sy ny sehatra tantany moa dia milaza ny ministra Ulrich Andriatina fa famonjena sy fanampiana ny Air Madagasikara izao fahatongavany kompanie turka izao satria tatery ny kompanie turka eto ny vahiny avy any ivelany dia ny Air Madagasikara no mitaty azy ireo zany hoe mitatitra azy manerana any nosy fa iza tokoa moa no nilaza tamin'n'ity ministra ity Michel Ralbera fa tena manana olana goavana amin'ny fiaramanidina ireo vahiny avy any ivelany tokony ho avy eto Madagasikara ka tsy maintsy ilana ny kompanie turka na vonoana aza moa ny kompanie Air Madagasikara ka tsy mihetsika ny fiaramanidina ny Parisy dia misy hatrany ireo zotra azon'ireo mpandeha andehanana atongavany eny vato raha tsy resaka fa tsy ny corsaire isika sy ny Air France tsy ny fitaterana olona avy any ivelany sy ny olana eto amintsika tonga foana zay te ho tonga na miainga any Maurice na miainga avy atsy Afrika Atsimo fa ny fitaterana amin'ny zotra anatiny eto Madagasikara no tena olana sedrainy ny mpandeha sy ny kompanie Air Madagasikara amin'ny ankapobeny satria tsy mahasahana an'izany ara-potoana intsony ny Air Madagasikara ary matetika no ahitana olana raha teknika ny fiaramanidina impirimpiry no hainoana ohatra fa tsy tafahetsika ny toliary na anymorondava etseretsetra ny fiaramanidiny ny Air Madagasikara na dia ireo fiaramanidina vaovao vao azo ny kompanie azy ka iza zany no hitatitra nyreto vahiny everin'ny ministra Ulrich Andriatina fa ho tatery ny fiaramanidina turka satria izay no anisany mahafaly azy omaly fa ho avy tokoa ny fiaramanidina turka ary hitatitra ny mpandeha ny Air Madagasikara
Efa vovinavina ny ministera ny fitaterana tokoa ve firisatona ny mpitsangatsangana turka mety ho tatery ny fiaramanidina na mpitsangatsangana torista avy any ivelany. Firy ny isan'ny mpandrara ampiasa vola ao eto Madagasikara ho feno ve ny fiaramanidina aratsy feno ho fenoina inona. Ny teboka faharoa ao aorianan' izay hoe fahafaliany ny fanjakana moa araka nambarantsika teo Michel Albert sy ireo malagasy milaza fa voavany olany amin'ny fahatongavany fiaramanidina turka nanao rezerva ihany ny amin'ny fahatongavany ity kompanie turka ity isika noho ny zava-misy eo amin'ny sehatra iraisan'ny pirenena. Ny antony moa dia mitandrina mafy tokoa izao tontolo izao manoloana ny asa fampiroroana. Averina izay efa nolazaina teto amin'ny radio Antsiva Michel Albert fa mandalo ao Turkia avokoa ireo olona fitsopinenana miala ny Syria alohany idirany any Eropa izay manahirana mafy moa ny fitondrana eropeana. Nandeha mihitsy tany Turkia ho isika ny chancelière allemand Angela Merkel tamin'ny 8 oktobra nandamindresaka tamin'ny manam-pahefana turka tsy izay izany fa ny filohan'ny Turkia Erdogan sy ny premier ministra turka Davutoglu. Nitady hevitra mba tsy ho any Eropa intsony ireo olona marobe ireo. Nomena volabe i Turkia satria mitentina 3 milliards d'euros raha toa ka tazominy any aminy na koa alefa ny any amin'ny toerakafa fa tsy any Eropa intsony ireto mpitsopinenana ireto. Ny valiteny nomeny ny premier ministra sy ny filoha turka moa tamin'ny fotoana io dia ny hoe 3 milliards d'euros ny volangatahany ary tsy takiana viza intsony ny olom-pirenena turka makany Eropa. Adiniana koa ny fandraisana ny Turkia mba hompikambana ao amin'ny vondrona eropeana ary mandray anjara amin'ny fivoriana ny tampony rehetra karakaraina ny vondrona eropeana i Turkia. Efa andalana amin'izao fotoana izao ny hampikambana raikitra ny Turkia eo anivon'ny vondrona eropeana. Ny ahiampetraka Michel Albert ry averintsika androany asa aloha raha izay no mbola ho resaka ho ataony ny mpanamory Rado Rabarilala rehefa avy eo raha miresaka ny hoe misy olana radiopolitika ny fahatongavany fiaramanidina fa ny ahia tsy havanana izay napetraka dia ny hoe tsy ampaninona mihitsy ny mpitondra turka ny anome vola ny mpitondra fanjakana eto Madagasikara ahafahany mitatitra olona ivelany mpitsangatsangana na mpampiasa vola na torista ho aty Madagasikara ary ao anatin'izany reto mpitsoponenana izay tazominy any Turkia ireto iaraha-malala fa mitady vola amin'ny fomba rehetra ny mpitondrana izao repoblika fahefatra izao ary azontsika eritreretina tsara raha ny fihetsiky ny mpitondra ny anekeny mora foana an'izany fepetra izany. Aina mihitsy aza Michel Albert ao anatin'ny fepetra ny fahazahoana an'ilay antsoina hoe 11e fed ataon'ny vondrona eropeana ny fandraisana ny kompanie turka satria mifandray avokoa ny politika eran'izao tontolo izao. Dia ino ve isika fa kisendrasendra ny hoe kompanie turka no mitady lalana hatraty Madagasikara anaovana zotra mpiaramanidina na koa anantsony ny tomponandraikitry ny ministera ny fitaterana. Ireto mpitsoponenana ireto dia efa tsy mpitsoponenana madiorany fa ny fitondrana eropeana mihitsy no efa milaza fatafititra ao anatin'izy ireny ny Daesh izay vondrona ampampiroro. Efa roa tapitrisa mahery ny mpitsoponenana any Turkia ka ho ataony aiza daholo izany mpitsopinenina izany. Mety ho resaky ny adala no fandraisan'ny fanjakana n'izao resaka na reserva ataontsika izao Michel Albert miampy ny toetsaindreo malagasy manapotika ny tanindrazana fa firenena iombonana moa ny resahana ary tsy nytombontsoan'ny mpitondra izay mandalo eo amin'ny toerana no tsy maintsy anekena an'izay tiany atao ary ao anatin'izany izao fampidirana zotra mpiaramanidina ao anatiny ti antsoina hoe open scan fisokafa ny abakabaka Madagasikara ity. Navitrika tokoa ny ministra Ulrich Andretina omaly raha nitsena n'ilay fiaramanidina Turkish Airways izay niditra tetsy Airlines azafady tetsy amin'ny seranam-piaramanidina iraisam-pirenena Ivato. Ina moa ny antony mampavitrika azy tanteraka antsakansyandavana ny fanambina taony sy izay rehetra mety ho fifanarahana tamin'ny Turkish Airlines nahafahany niditra teto Madagasikara. Ny tanjona dia ny hoe ahafahany ery Madagasikara mitombo kokoa zany no tanterina eto amin'ny zotra anatiny ary ahafahany manampy ny ery Madagasikara mitatitra ireo mpizahantany avy any ivelany ho eto Madagasikara. Izay ny tanjona fa izay zany raha jerena dia teoria
eo ambony latabatra ihany zay an'ny ministra izay afaran'ny pratika tokoa ny jerena dia efa mikatona na efa vanim-potoana mahavitsy ny mpizahany tany any izao anikarerimanina zany hoe fa tamin'ny herinandro iny no nanomboka ny bas saison teto madagasikara zany hoe fa nanomboka tsy hita ntsony fa efa nanomboka miverina any aminy ireo mpizahantany vahiny tonga teto madagasikara tsy sokatra indray zany raha tsy any amin'ny volana marsa na avrila nyhoany izany hoe amin'ny andro ny maitany zay vao hisokatra indray zany sehatry ny fizahantany zany raha misy aza ny mpizahantany tonga eto dia mety vitsy dia vitsy tokoa vanim-potoana mahavitsy ny mpizahantany koa inona tokoa no taterina avy any ivelany izahatany eto madagasikara fa araka nefa nataotsy nambarantsika teo dia tokony isaintsaina andalina tokoa ny fitondrana malagasy fa tsy anaiky be fahatany izay mety hotolo-kevitra ka ilazana fa fahombiazan'ny fitondrana ny fisokafany abakabaka amin'ny hoe open sky amin'izao fotoana izao ny open sky dia hafa mihitsy ny stratejia ao anatiny na ny paikady apetraka amin'izany open sky zany ahafahana mampitombo ny toekarena eto madagasikara fa ity zany dia mety ampitombo ireo izay ho tonga eto madagasikara amin'ny lafi ny asa fampiroroana na ireo mpizahantany na tsy mpizahantany fa mpitsomponenana no avy eto madagasikara zany izay no mety hitombo eto amintsika raha roa tapitrisany an'ny turkia tsy malaiky ny dirantsoa ny alemana sy ireo firenena eropeana dia ny fampiresaka dia alefa amin'ny firenekafa dia izay tokoa no nanokafa anazy hoe nahoana ary ny aty amin'ny hoe 5 desambra amina vanim-potoana mahavitsy ny mpizahantany no alefa ty ho fiaramanidiny io dia nidikan'izany anika rery manana dia ho faly tokoa tsika mahita fa misy ny fotsihoditra ho tonga tokoa eto madagasikara tsy fantatra hoe inona moa ny anaran'izy ireny na aviaizany firenena ny aviany fa dia izay fotsiny mahafinaritra ka na daes io na inona ao anatin'io dia mipitaka ny fanjakana fa tonga ny fotsihoditra izahatany eto madagasikara dia mba azo azavaina tokoa ve hoe ny olona mihitsy eto madagasikara tokoa ve dia fantatra hoe aiza no mitoetra ary inona no ataony eto madagasikara mandritry ny afiriana no ipetrahany eto madagasikara sa anorom-ponenana tahaka ny sinosikarana izay efa tonga teto madagasikara hatramin'izay fotoana ela be zay ary mbola misy ny tonga amin'izao fotoana izao dia ipetsaka ny fanahiana ny amin'izany rehetrarehetra izany tandondomin'ny fahampitena tanteraka ny kompany malagasy air madagasikara amin'izao fotoana izao ary hiditra mora foana ihany be ny madagasikara airways rehefa mpitena tahaka an'izany tokoa ny kompany anatiny nametraka mantsika ny karery manana fa hoe raha ohatra nylaza ny ministra fa anampy kokoa ny air madagasikara ny fisiny ny turkish airlines amin'ny hoe fitanterana ny ireto avy any ivelany izahantany dia hitatitra ny zotra anatiny air madagasikara fa hatramin'izay isika dia mahita olana foana eo amin'ny air madagasikara ary menimenina tsy misy tahaka an'izany ny mpikarakara ny mpizahantany eto amintsika amin'izao fotoana izao na ny tour opérateur zany noho ny tsy fampiny ny sidina ato anatiny ka inona raha moa ny sidina ato anatiny aza tsy araka amin'ny fotoana rehetra ko ampiana mpizahatany marobe avy any ivelany zay tokoa ve ny tena vahaolana sa resaka anodinana fotsiny any mba anasana ny sain'ny olona izany rehetra izany fahadisoana tanteraka ny firesahan'ny ministry ny fizahantany sy ny fitaterana izany asa tokoa moa na efa tena matianina amin'izany sehatra izany ity ministra ity la mety ho mahalala bebe kokoa mikasika ny fizahantany sy ny resaka fitaterana fa mety ho fahadisoa-kevitra ihanyny azy ka mila hodiniana lalina tokoa izany rehetra izany anika rery manana fahadisoa-kevitra mety ho vidiny ny firenena lafo moa zany ny ministra ny fitaterana michel ralbera satria milaza ny toejavatra tsy mitombina ao anatiny hoe fanomezana fahavitrihana ny compagnie air madagasikara ny fahatongavany ity compagnie turka ity marobe ny ady efitra mandeha amin'izao fotoana izao momba ny fahatongavana zany zotra mpiaramanidina turka izany eo ny famakina azy eo amin'ny sehatra iraisanmpirenena ny geôpolitika ao isika eo koa nefreo malagasy mieritreritra fa dia tombony ho azy ny fahatongavany zotra mpitaterana turka satria dia efa anofokafokaina loatra sy no aratsiana be fahatany sy fatratra ny kompanie malagasy air madagasikara ka rehefa tonga ny kompanie vaovao dia afaly ny afaliana tsombotratra ny an'ny fanjakana sy ny an'ireo malagasy ireo araka ny nambaratsika ny mpanamory radorabarlala eo anivon'ny kompanie air madagasikara
ady amin'ny resaka tokoa amin'izay antsoina hoe géopolitique amin'ny fampidirana ny Turquie Airlines izay efa nisian ny fampitandremana ny tompon'andraikitra indrindra amin'ny mety ho fampidirana ny mpitsoponenana kanefa natambolatra ihany izany raha nambarany commandant Rado Rabarlal mbola tsy voafaritra koa ny momba ny fijanonana eto na ho mpandrarana ho mpizantany ireo olona ho tonga ato izao ny fanazavany teo amin'ny micro nobinandrianina barjona anisany nanaitra voalohany ireo ambaratonga mpahefana rehetra misy ny amin'ny fidirana compagnie tahaka ny Turkish Airlines ary na tiatsika na tsy tiatsika tsy maintsy miditra amin'ny lafiny géopolitika tsika rehefa misy fifanarahana anabaka fitaterana anabakabaka amina firenena tahaka izao tsy maintsy jereny an-dany sy ny ankilany hoe inona mety ataontsika hoe menace na risika zany a mety ho présenteny izay fifanarahana izay amin'izao fotoana izao zany za teteny aminareo hoe ny firenena turka dia mifanaraka amin'ny union européenne amin'ny hoe ny afahan'ny turkia miditra ao anatin'izany atao hoe union européenne zany na fiombonambeny firenena européanna zany rehefa ny fanaraka nefa eky zareo dia ataontsika hoe karazana takalotakalo ny union européenne zany miteny an'ny turkia hoe ajanony dia ny aveny aminareo amin'ny sisytaninareo eny a ny fidiranyireo mpitsoponenana mankaty aminay ary reto ato aminay izay efa tafiditra ato eropa reto a izao sotomina hiverina any aminareo any a dia apartao fantaritsinona fa Turkish Airlines araka n'la teneniko anareo teo dia izy ny manana zotra be indrindra manera-tany ary fa nangatahany président turka dia Erdogan amin'ny union européenne dia 3 milliards d'euros volabe ny 3 milliards d'euros a raha tanty raisintsika fotsiny zany hoe tanjona zay apetraka ministère en transport zany no alaintsika zay te anana karazana ohatrany hoe anatratrany zay isa hoe dirina ohatra amin'ny taona ho avy io 250 000 touriste zany raha ataontsika hoe sahaboaby eo amin'ny hoe ao anatin'ny fianakaviana anankiray misy olona telo raha zaraintsika telo 250 000 eo amin'ny 83 000 quelque chose eo zany a tsaroa fa raha ataontsika fotsiny hoe omeny a 10 000 euros par famille zany 10 000 euros efa 180 000 zany a raha mpitombontsika amin'la 83 000 zany 830 000 euros raha mpitombontsika zany amin'izao salanisa hoe ny sandany euro amin'izao fotoana zao a mety eo amin'ny 1 milliard d'euros eo eo zany ny vidin'izay homenan'izay nefa 3 milliards d'euros no nangatahan'izy ireo ho an'ny union européenne amin'izay 1 milliard d'euros zay a mety ho amin'ny fotoana foy fotsiny mety ho faly ny firenena malagasy rehefa miditra ty amintsika zay 1 milliard d'euros satria fantary fa ny union européenne ange amin'izao 518 000 000 d'euros nomeny anao anatin'ny 11e fête mandritry ny 5 taona hatramin'ny 2020 ty mety misy 1 milliard d'euros eto koa tsisy fetra tena milasa hoe ohatrinona marina ny oentina olona anankiray a ny afahana milasa hoe mpandraraha izy na tsy mpandraraha inona marina ny hoe alavan'la fempotoana hijanonany eto a ahafahantsika milaza hoe mpizahatany ve io sa tsy mpizahatany tsony mampanany toedraraha eto Madagasikara araka nambara ny mpanamory commandant Rado Rabarlal na ny eropeana aza amin'izao fotoana izao hoe famanidy ny sisytaniny isika eto Madagasikara kosa ny mifanohitra amin'izany satria manokatra indray ny sisytany sy ny abakabaka ary mihevitra fotsiny fa ny vola ho azo no zava-dehibe mitoy ny fanazavany Rado Rabarlal ny ahina nefa dia za teteny aminao fa mialatsiny a fa aleoko mitsotra zavatra ohatran'izao ny ahiako zany maninona moa ireo firenena eropeanareo amin'izao fotoana zao manidy manisy barbele daholo ny sisytany ho fiarovana i Madagasikara indray no moroso amin'ilay atao hoe open sky manokatra an'la sisytaninao zany la faritaninao anao fa iverina hoe neny olona amin'izao fotoana zao idina ny sisytaniny anao namoakanao taminy hoe zay rehetra miditra ny faritry Madagasikara dia tsy maintsy mame 4 mialo lisitra ireo zay mpandeha ao anatiny ny fiaramanidina iny na izanona zany raha malara ary fatapoky fatapirenena fa tsy haitsika hatre tahoana ny fomba ny dira ny flora valomanana teto amin'ny firenentsika zay fireneny ihany koa nefany dia rehefa tsy fantatry tsitsika ny dirany teo tahaka n'izany ohatra somary mampime ihany la fanapa-kevitra atao amin'ny fitondram-panjakana satria ny olona miditra eo amin'ny vavahaty aza tsy arakao dia hoy zy izy ianao hoe arodano ny tamboha zay zany zavatra anankiray zay hita hoe tena amiko zany atahorana ny fidirana karazana slama mahery fihetsika
Madame le commandant Radra Barlala fatin la femme nous ni compagnie Air Madagascar Atlantique ni femme tire ni Turkish Airlines mais tout ni fans avani ou ratsiket agezo. Ya, ou en compagnie Air Madagascar am fantana lozante fata fa pifanina arak se ma pifanina se zany de tokony se anjara ni Air Madagascar ou natan le tsena zany de vats maintso zaraina satindre am le pifanina ni olana ngeza pe resaka tsika momba Turkish Airlines fata Tetalut, mais Missmas n'y a pas d'accord aérien, d'accord bilatéral, dans un an, Fandresan ni Firene Nature, qu'à Saint-Firene en Malakas. A Tetalazan, Boulan Firene Nature, Kayan, nous, bien sûr, les desserts, en émanant les outres, Turquie, Makatia, en Tananarive, Air Madagascar, et compagnie nationale, la Nefania, Tets, Boulaman, en les Etmanan, Lufolundinda, Ari, Vito Yankou, les Fifanarana, et Arofin, Air Madagascar, à voir Fakanondaya, en Tananarive, Mandemakane, Turquie. Fatar Kuneva Fan Turkish Airlines, nous, compagnie nationale. Ni zareo firenena turka zany a se voalohany maneratany manana zotra be indrindra ny mpandeha nefa ny a fataro ihany koa fa ny tena tadiavin'ny mpandeha dia le connexion zany hoe le ahafahany mifandray amin'ny firenena hafa tsy voatery hoe avy eto Antananarivo izy dia hiantsonao Turkia koa fotsiny fa mety andeha maneran'izao tontolo izao eo eo zany tena toko hoe tombony be ananany Turkish Airlines mihoatra amin'ny kompanie hafa fa fataro ihany koa fa ny kompanie Turkish Airlines dia mitovy amin'ireny atao hoe Emirates mitovy amin'ireny Qatar mitovy amin'ny Singapore Airlines ireny zany ilay tena kompanie matanjaka amin'izao fotoana izao maneran-tany dia zany rehetrarehetra izany zany a dia tandondoza zany a Air Madagascar satria raha tsy teny aminao a fa amin'izao haute saison zao zao zany fotoana ataontsika hoe mampandeha ny zotra zany zao faraparan'ny taona ohatran'izao iry zareo zao mankany Paris raha ny fahafantarako azy dia 512 euros ny mandeha mankany Paris mandalo ao Turkia ny antsika nefa amin'izao na dia atao hoe vol direct mety ho tsaratsara ny vol direct fa lafo mety efa any amin'ny 1200 euros any ohatrany zany efa indroa avieny zany dia fantaro amin'izany zany dia teny aminao fa Air Seychelles zay miara-miasa amin'ny Etihad zay anisan'ny kompanie matanjaka ihany koa maneran-tany zao a dia efa naka ny 500 isanjato an'ireo mpandeha antsika mandeha any amin'ny zotra mankany Eropa an dia mankany Paris koa ohatra izany. Izay zany ny fanazavana everina moa fa feno nety ny commandant Rado Rabarlala momba ny fisotriny raharaha eo anivon'ny kompanie Air Madagascar amin'izao fotoana izao ary koa mikasika ny fahatongavan'ny zotra ny Turkish Airlines eto amin'ny habakabaky Madagasikara ny ankamaroany ny gazety androany na ny tamin'ny hatramin'ny fiandohany tiran'andro ity dia miresaka avokoa ny fanahina amin'ny ho fahafatesana ity kompanie malagasy Air Madagasikara ity. Hiditra amin'ny mahatombovao ara politika isika na dia nokianina ireo solombavam-bahoaka aza ny volavolan-dalàna ifeny tety mbola mpanjakana 5 sy 8 dia nolanin'izy ireo ihany zany omaly rehefa raikitra ny tsangatanana. Tsy dia nisy loatra moa ny mahataitra Michel Ralbera satria fa lasa karazana etam-barotra hatramin'ny loi de finance ka izay mahasalafo sy mahasaha amin'ny vidiny ambony na eo amin'ny fandavana ny fangatoavana azy. Izany no zava-misy eto Madagasikara any amin'ny firenena manam-bola sy manan-karena efa manan-katao aza tsy manao fafikatrana ny volavolan-dalàna mifehy ny tetim-bolam-panjakana tahaka an'izany. Tsy isika moa no mamorona fa ny lojika tsotra no aseho Michel Ralbera nahoana tokoa ary no nandany indray ny lalàna mifehy ny tetim-bolam-panjakana ireo solombavam-bahoaka mpanankina kanefa dia efa opa sisa tsy nanjo an'ilay ministry ny fitantanam-bolam-panjakana tonga nitondra fanazavana teny Tsimbazaza ny omalina io. Ny valiny izany lojika resantsika izany dia nomeny ny solombavam-bahoaka Girivra Renarosoa ihany nilaza izy fa nisy ny fivoriana mangina ny arahany minisitra sy ny solombavam-bahoaka nandany an'io lalàna io teny Andohalo ny aliny alatsinainy ka tamin'izany nonakana ny toromarika sy izay tokony ho azo rehetra. Dia efa tahotra tsy tahotra tsenatra intsony izany reto solombavam-bahoaka ireto Michel Ralbera misy 5 izy ireo efa iray ihany moa reto solombavam-bahoaka na HVM na maparana ny hafa
afady amasa zany sy mivarotra ny tenany ary tsy tahotra tsena hatramilaza amin'ny malagasy fa anisotry ny kapoaka mangidy nakatohany ny lalàna amin'ny feny tetibolam-panjakana iny kanefa ny vahoaka malagasy zao no nampisotroiny ny kapoaka mangidy ity etam-barotra vaovao ity izany hoe ny loi de finance enina ambin'ny folo sy roa arivo no ambarany reto solombavam-bahoaka dimy amby sivifolo reto fa ahasoa indray ny vahoaka malagasy ary ampandroso azy ka dia nolanin'izy ireo dia ampiasaina trano moa ny anarany vahoaka malagasy kanefa firy amin'ny malagasy tokoa moa ny mahalala anyity antsoina hoe loi de finance ity firy isanjato amin'ny malagasy no nakana hevitra hatrany fotony tany ka manolaza ny filany sy ny sorabola mety ilainy amin'ny fampandrosoana ny fokontaniny ny kommunina misy azy ary narafitra ao anatiny izany loi de finance izany na roanjato tapitrisa ariary na efajato tapitrisa ariary no alefany amin'ny faritra na ny région efa misy programma matipaika ve mialohany ampiasanan'izany satria ny eno ny vahoaka malagasy michel ralbera raha ny ady hevitra dia tsy amin'ny antenamerapirenena dia ny hoe ny fanjakana sy ny depute no miady hitantana ny divola roanjato tapitrisa ariary voasoratra ao amin'ny loi de finance ity izay homena ny antsoina hoe collectivité décentralisé nydikan'izany tsy fampandrosoana no mibana tamin'ny ady hevitra fa ny hoe iza no hitantana mba ahafahana mihinana anyity vola ity ny fanjakana moa milaza ary miteny fa ny faritra na ny région no mitantana ny roanjato tapitrisa ariary ny depute milaza fa izy ireo no tokony hitantana azy ary rehefa tsy ny depute dia ny lehibe any distrika ary ny depute koa afaka manara-maso na miditra mihitsy amin'ny fitantanana ny roanjato tapitrisa ariary un milliard de FMG izany hoe michel ralbera samy fitiavatena daholo na ny avy amin'ny fanjakana na ny avy amin'ny solombavam-bahoaka tsy misy afa tsy ny fikatsahana ny vola be fa tsy misy ny toetsaina ampandroso ka ny vahoaka izany nanaovana sarimihetsika tamin'n'ity etam-barotra ity voaporofo fa mbola voabaiko ny vola sy ny malety ny rafitra rehetra misy eto amintsika michel ralbera ny vola be roanjato tapitrisa ariary saritsariny any io anao ny fatohany ady hevitry ny depute fa tsy misy mihitsy makasika amin'ny vantana ny fiainam-bahoaka sy ny fampisehoana ny ity loi de finance ity fa raha tahaka izao ny sorabola ao anatin'ny ministera anankiray dia izao no tanjona mety ho tratra rampitsona amin'ny taona enina ambin'ny folo sy roa arivo dia iza tokoa ary no ino anyreto milaza fa solombavam-bahoaka sy ny chef distrika na ny lehiben'ny faritra fa tsy iraitsy kombakomba satria efira ihany izy ireo hatreny amin'ny anteny mera-pirenena ka na samy fanakina mafy azy ary mila hifanainga totondro mihitsy atao anatina fivoriana eny Tsimbazaza eny dia fantatra fa miray ihany ny feony amin'ny hoe nakapoaka mangidy aza ny hosotroana na ampisotroana ny malagasy dia hiaritantana indray zany izy ireo na hoe hiady fitantanana miady fo ny amin'ny fitantanana nahoana moa no miady fo amina fitantanana ilay vola roanjato tapitrisa ariary ho an'ny isaky ny distrika ny eo anivon'ny fitondrana mpanatanteraka ny solotena mpanjakana sy ny solombavam-bahoaka fa maninona raha toa ka tonga dia omena ny sefo fokontany tokoa ny anjarany ho amin'ny fampandrosoana ka mijanona ao mpanaramaso tokoa izy ireo amin'ny hoe aizavy no nampiasana ny vola mitombona sa tsy mitombona ary ara-dalàna avokoa ve ny fomba fampiasana an'izany volo zany dia tsy misy mpitantana amin'izay fa ny fokontany izay fidinin'ny vahoaka amin'ny alalan'ny hoe président fokontany zany no tokony mitantana azy ireny fa tsy miady fo ny aty ambony ka naroanjato tapitrisa ary notantanina ao anatina distrika iray mety misy solombavam-bahoaka roa ny distrika iray dia inona moa zany no hitranga ao fa mety hikopaka isasahana indray ny amin'ny hoe aleo dimapolo tapitrisa ihany no laniana fa ny dimapolo amin'nyzato tapitrisa hitedavana indray ny mety amin'nytota taratasy ahafahana mametraka fotsiny any amin'ny fanjakana manam-pirofo fa efa nolaniana tokoa ny ny vola roanjato tapitrisa dia ho avy indray hiazakazaka isika moa efa nylaza ihany anika rery manana fa hafahafa ny fandehan'ny raharaha eny anivon'ny anyteny mera-pirenena efa nanao totandroka ireto solombavam-bahoaka ary fomban'izy ireo tokoa no manao totandroka tahaka an'izany rehefa misy ny fotoana iadikevitra fa efa efaraparana moa zao ny fivoriana faharoa ny anyteny mera-pirenena efa akaiky ihany koa ny fety dia tsy maintsy mitady izay hevitra rehetra azona mahazo vola tokoa ireto solombavam-bahoaka malagasy izay maty eritreritra ireto ka manao dotandroka hatrany ny dotandroka dia ny amin'ny hoe raha toa ka olaniny io
na tsila ratsuka mandeha ka tsilanina dia avela amizao raha tsy misy tambony inona ny tambony lay katikatra aloha efa hatramin'ny ela fa tsy fantatra koa ny fivoriana nambaran'andriamatoa Girivo randrenarosoa nandritry ny alatsinainy alina inonavy no nyvoriana tao de inona ny volany zaraina tao ary izay tokoa ve ny kapoaka mangidy tsy maintsy sotroana satria ilay kapoaka mangidy dia nampisotroana ny malagasy nohony ny fahatapahany herinaratra nandritry ny ora marobe teto amintsika satria tsy misy ny volan'ny vidanana gazol ka ny vola tokony hividanana gazol ho an'ny jirama tokoa ve retina tobaka ho an'ny solomavim-bahoaka malagasy ireto ka izay no kapoaka mangidy nampisotroana ny malagasy diso hevitra ihany ny resaka fa ny tsy maintsy hosotrony ny kapoaka mangidy tsy misotro ny kapoaka mangidy akory izy ireo fa ny mamy no ny gony fa ny kapoaka mangidy efa ny malagasy no nampisotroana azy ary tsy nyomaliny omaly ihany no kapoaka mangidy nampisotroana ny malagasy fa hatramin'izay nisy iny ny fivoriana teny amin'ny anteny mera-pirenena dia nisotro ny kapoaka mangidy hatrany ny malagasy eto amintsika satria tsy misy ravina varatra mba hita ny zanaky ny malagasy mihitsy ao anatin'izany tetibola izany ka na olaniana na tsy olaniana ny tetibolam-panjakana mba manitondra inona ho an'ny malagasy tokoa moa zany fa moa tsy fandaniana ahafahan'ny mpitondra mitsangatsangana sy manao sopinina tokoa ve ny tetibola izay ampidirina betsaka ao anatin'izany fa izy amin'ny malagasy no mba afaka miresaka fa ilay tetibola no laniana ny tamin'ny taona 1500 na ny nasiam-panitsiana na tsy nasiam-panitsiana dia mba tonga atao anatin'ny kitapony na mba tonga ihany koa tao anatin'ny vilaniny fa ny fahatrahana mitady ny haniko hohanina ny ariary zato sy ny roanjato aza tsy hitan'ny malagasy amin'izao fotoana izao ary efa foana tanteraka ny sokajy anelanelany na ny antoniny fafatena lavitra de lavitra ny lavaka mangitsokitsoka ahitana ny sokajon'olona eto Madagasikara ny saranga ambony zay manany may izy azy ary dia manany ampy manontany ny ory saingy tsy manomena iray milanja aza ho an'ny sahirana fa ny sahirana moa de sahirana eny foana izy na mangataka na rovoborodamba de atondrona ho masiso sy ho mpangalatra foana ao anatin'ny fiarahamonina fa inona tokoa mony mba hohaniny ao anatin'ity tetibolam-panjakana ity ka na holanina tsy holany zany tetibolam-panjakana zany dia iza ny ahazo tombony na ny solomavam-bahoaka na ny mpitondra mpanatanteraka ireo ihany no migoka ny maminy fa ny ngidy sy ny kapoaka mangidy dia tsy maintsy hosotrony ny malagasy rehetra ary efa anjara tokoa ve mangidy ho an'ny malagasy ka nolazaina ampahaibe maso omaly fa ampisotroana ny kapoaka mangidy isika eto Madagasikara ny antony mantsy ka rehefa nahita fa tsy mety itetetibola ity dia nlazaina ihany fa aroso ihany ekena ihany kanefa fantatra fa tsy ampandroso de inona moa zany fa tsy manolo bato mafana ho an'ny mpiray tanindrazana tokoa ireto solomavam-bahoaka sy ny mpitondra mpanatanteraka ireto ramatoa kristina razana masomo avy amin'ny mapaka no nampiasa ny fehezanteny io michel ralbert ny laza izy fa voatery zany ny sotro ny kapoaka mangidy zany hoe nandany nyity lalàna mifeny tetibolam-panjakana 1500 ity ramatoa kristina razana maso zay mitondra teny ny mapara moa satria ny laza izy fa izahay mapara araka nambarany teny amin'ny antenne mera-pirenena ny ankamaroany no solombavam-bahoaka mapara nefa dia tsy teto andrenivohitra fa mbola mikarakara roa ny fivoriana samihafa any amin'ny faritany any ny lehibe an'izy ireo ihany koa zany hoe lehibe ny mapara araka ny fantatry ny rehetra dia any ivelany fa tsy eto antoerana amin'izao fotoana izao ka dia nandray fanapa-kevitra samyrery ramatoa kristina razana masoa fa isotro an'ity kapoaka mangidy ity na dia nitondra fanakianana mafy aza momba n'izao tetibolam-panjakana 1500 izao zay lay fanaovana politika michel ralbert zay la nambaratsika fa tsy mahagaga ao anatiny hoe fanaovana politika ary manomboka manavatena zany ramatoa kristina razana masoa ao anatin'izao resaka aloha zany zany hoe fandraisam-pitenenana ho arahantsika izao nandritra ny fandaniana anyity volavolan-dalàna momban'ny tetibolam-panjakana 1500 ity izahay mapara dia manambara etony fa io tetibola zay naroso io dia tsy mifanena arak'izay ny eritreretanay azy fa ny mapara kosa dia mampahafantatra etony fa mijery mandrakariva ny tompontsoa ny be sy ny maro maro ny zavatra nangatahana teto homaly fa raha tena amin'ny akapobeny no jerena ity loi de finance initial ity raha tena amin'ny akapobeny ny jerena de loi de finance tsy tokony ho azo
antoka fa hoe ho antoky ny fampandrosoana ny tena firenena ary mijery ny rehetra nefa kosa hoy aho amin'izay nambara teo izay fa mijery ihany koa ny fitoniana indrindra indrindra amin'ny tany sy ny fanjakana dia ary mijoro mandrakariva amba olom-pirenena tia fitoniana sikiatanindrazana ny mampara izay miaraka amin'ny filohandry ny Irina Rajoelina fa tsy misaraka amin'ny filohandry ny Irina Rajoelina dia manambara izahay etona ary mametraka ny hafatra aminao andrimatoa ministra ny finansa izay nangatahany solombavam-bahoaka teto amin'ny fampitaovana ny hahafahana hijery an'ireo vahoaka tsy mandady arina dia nanambara ianao teto mino sy matoky aho fa raha teto nanatsika na nanaraka andrimatoa filoham-pirenena teto resy lahatra izy amin'ny manjoa ny depute de Madagasikara fa anatanany filohany valala amin'izao fotoana izao mba afero any tompoko ny fangatahany depute fa raha tsasarotra aminy ny hanao an'izany aminao hoe mangataka ny valala ao ampela tagnanao ny depute homenao azy ka noho izany zahay dia sotronay ny kaboka mangidy ova avalena couleuvre na de tsitraky ifonay ty lalàna ity ty loi de finance initiale ity hisotro ny kapoaka mangidy anay no mifitiavanay ny tanindrazana tanindrazana inona moa zany no tia ndramatoa kristina razanamasoa resahana amin'izany izy zany teo dia lasa mpitondra teny ny mpanohana ny fitondrana ankehitriny zany hoe fa manomboka mikisaka manavatena tokoa ny resaka be nandeha tany alohatany moa ramatoa kristina razanamasoa dia ny amin'ny hoe efa manomboka manana fomba firesaka hafa na langazy hafa mihitsy ny amin'ny hoe tsy eto an-toerana andriamatoa andry Rajoelina fa izy no mpitarika n'ity fikambanana mapara ity vondrona politika mapara ka dia efa mieritreritra tokoa ny andray toerana ao anatina gouvernementa tany alohatany raha ny resaka mandeha ary manomboka hita taratra zany ankehitriny fa manomboka miataka tsy kelikely tokoa tena miaraka amin'ny président Andry Rajoelina na mampara tokoa ve ramatoa Kristina Razanamasoa ao anatin'izany ary hevitra andriamatoa Andry Rajoelina sy ny avy amin'ny vondrona politika mapara izay ny maronisa tao anatin'izy ireo no tsy teny zany hoe ny telo ampahefatra raha ny vaovao zay nangonina no tsy teny amin'ny tsimbazaza nandritra io fotoana io fa mbola nanatanteraka ny fivoriana taorinany hoe fankalazana ny 12 desambra ny tsanganany repoblika fahefatra hatramin'izay ihany koa rehefa mitondra teny eo anivon'ny anteny miraim-pirenena amin'ny alalan'ny mapara dia ny solombavam-bahoaka raha zafitsy androfa Brunel no mitondra teny satria izy no lehibe ny vondrona parlementa avy amin'ny mapara zany vondrona parlementaira mapara eny tsimbazaza fa navariana ny nisiny zany hoe lasa ramatoa Kristina Razanamasoa tokoa no nitondra ny teny amin'ny alalan'ny mapara hevitry ny mapara ve zay raha ny fanontaniana napetraka ihany koa ny fanadiadiana dia hoe tsy nisy toromarika mihitsy nilaza fa andany an'ity tetibolam-panjakana ity zany ny avy eo anivon'ny mapara mety ho fanapaha-kevitra samyrery no raisiny ramatoa Kristina Razanamasoa ve zay ary zay tokoa ve ny kapoaka mangidy zay mbary nosotrony dia ny mamy miandry azy aoriana kely ao satria ny filazany zany ary ny kapokapoka latabatra fankasitrahana azy nataony reto maronisa manohana ny SVM zay eny anivo ny anteny mera-pirenena ireto de efa midika trany fa efa misy ampahany olona tokoa ao anivo ny mapara izay mety ho manaratsy ny mapara amin'izao fotoana izao ary izay fanaratsiny izay dia ambara-pahaibe maso mba hahafahany ny misitaka tsikelikely manosika azy tsikelikely amin'ilay fomba fanaovana politika izay tsy de madio loatra eto Madagasikara ikisaka makany amin'ny fitondrana zay ny mailazantsika fa hoe iray ihany zany izy rehetra ireo a ary tena iray tokoa ao anatin'ny fomba fanaovana politika tahaka an'izao satria tsy mba misy politika tena madio mahafapony rehetra no atao eto ary dia izany rehetra izany no ilazantsika fa ny endriky ny fanaovana politika eto Madagasikara dia endriky ny politika ny fiatsaram-belatsia ka mety tsy fanaraka amin'ny tena hoe kristianina sy maha kristianina tokoa izany hoe fiatsaram-belatsia izany fa tokony hiavaka tanteraka izany ny fanaovana politika sy ny fanaovana ny fivavahana fa manjary voaloto ao anatin'ny fanaovana politika ny resaka fivavahana
Izay zany mikasika ny Michel Ralbera fa ho toizantsika ihany teny amin'ny antenne Mera-pirenena solombavam-bahoaka tokana izay nandrianjara tamin'ity fivoriana fanapa-kevitra momba ny loi de finance ity no nitsipaka ny volavolan-dalàna. Tsy izay zany fa ny depute ny tsara tanàna raha tefa rovony jaune izy ihany no nanao ny tsy raha tefa rovony jaune moa dia avy amin'ny sambo fiaranino hoe na ny SFN izany tena sahirana tokoa ny distrika ny tsara tanàna amin'izao fotoana izao vao narahantsika farany ny loza mitranga ny antoerana vokatry ny alatr'omby ny règlement de compte ny fahasairana ity distrika ity kanefa dia nijoro ny député zany jaune raha tefa rovony nandahana kitsirano ny loi de finance satria tena tsy mifanaraka mihitsy amin'ny etaeta tokony atao amin'ny fitondrana fiovana any amin'ny fiainam-bahoaka raha nambara ny solombavam-bahoaka izany nilaza izy fa 77 miliara ihany ny tetibola amin'ireo ministera misanany fandriam-pahalemana kely dia kely izany raha mita amin'ny tetibola andreo ministera hafa ny fiarakodia 4x4 raha ilaina amin'ny fahasarotana ara-tsosialy eo amin'ny fiainam-ponina any ambanivohitra kanefa tsy tafiditra ao anatin'ny tetibola izany hoe miezaka manao fampitana amin'ny asa lehibe izay tanterahany any amin'ny distrika misy azy sy ny fandanindanina vola fotsiny ataon'ny ministera sy ny fiadidianan'ny repoblika ny depute jaune raha tefa rovony. Ho arantsika ny fanazavany taoriny ny fandavany any ity lalàna mifeny tetibolam-panjakana ity micro ny njaka Andriana Vonosoa. Matasika ny ity tetibola tiako eo amin'ny 479 miliara eo ny fitambaran'ny vola iadivana amin'ny ady amin'ny fandriam-pahalemana ny verina andry amatoa ministra fa tena kely io ary zay mahatonga anay nangataka hatrany am-pohalohany hoe reo any amin'ny ministera na ny andrim-panjakany hafa misy mitangana be mba hanampiana la tena mahakasika fiainam-bahoaka satria tena olana eto Madagasikara zao dia ny tsy fandriam-pahalemana manerana any Madagasikara ka raha io fotsiny 419 miliara io ny an'ny ministera defense ny amin'ny gendarmerie sy ny amin'ny polisy dia niverina fa mbola hiverina ihany zany zao tsy fandriam-pahalemana isy eto Madagasikara izao. Ary ny farany andriamatoa ministra voalazanareo amin'ny pejy faraika ambin'ny folo fa ny 4x4 dia fanapaha-kevitry ny governemanta no mamaritra azy dia tsy mbola eninareo mihitsy hoe andriamatoa ministra ty etaetanay sy fijalianay mahakasika an'ity resaka 4x4 ity dia tsy mba nidinihanareo atao mihitsy zany izy io tsy nidinihana atao mihitsy ve zany zavatra io a fa dia amin'ny conférence budgétaire amin'ny manaraka indray zany vandinika an'io ka zay ny mahagaga anay andriamatoa ministra ny hoe nahoana ny tsy mba nysoratana atao a io zavatra io a nyfatsapahnay an'izany zany dia hoe tetibola tsy miconsiderea an'ilay solombavam-bahoaka mihitsy zany tetibola tia ho antsika solombavam-bahoaka anava efa be a ny fanampiana efa be a ny filazana efa betsaka ny fanohanana zay nataonay tamin'ny volavolan-dalàna rehetra zay nandalo tato ary nitapahanay daholo dia mantoa solombavam-bahoaka isa tsy lasa any amin'ny afo be afotsika raha manapaka an'ity hoe tsy laniana ty fa kosa aloha kosa aseho amin'ny tsy fandaniana azy tetibola tia mba hanehoana aminareo governemanta sy ireo fanjakana zany fa hoe tsy mety ty tsy mahasoa bahoaka ty indrindraindrindra tsy mahasoa atsika solombavam-bahoaka misaotra andriamatoa sy ramatoa solombavam-bahoaka izy. Zay ny fanokevitra noentin'ny depute raha tefa rovony jaune makasika indrindra ny lalàna mifeny tetibolam-panjakana. Fa lafim-baovao sosialy kosa ny tsy fampiana ara-bola no antony nampikatso ny fitaomana ny fako teto an-drenivohitra hoe ny samy vahandro andry efa mivany efa ny olana amin'izao fotoana ka anomboka ny zoma izao ny fanesoana ny fako manerana ny Antananarivo renivohitra. Fiarabe enina amby telopolo no ampiasaina mandritra izany ary tokony ho voatona ao anatin'ny 5 andro farafahaelany ny fako rehetra eto andrenivohitra. Ny fanazavana entin'andriamatoa raha tsy mazava fiserza Talia Jeneraly ny sambano raha ntsika teo amin'ny fandraisam-peo ny aingo malala Natalia. Efa misy tetika matipaika moa zany amin'izao fotoana izao ary amomboka ataontsika hoe raha afaka pitso ny action zany dia io moa zany point noir ary izy a misy eo amin'ny 9000 à 10000 mètres cubes ny fako misantase amin'izao fotoana izao ny amin'ny baka rehetrarehetra any dia sara amin'ilay tamin'ny voalohany dia nataonay a 27 jours izy tamin'izany dia tany avrila moa zany indray 30000 mètres cubes dia amin'ity a sarotrarotra kely ihany satria ao anatin'la sady favaratra sika no anakiray koa betsaka ny fako miakatra dia
Manir zany tsika mbotaka voka io amin'ny dimy amby folo andro no nambanazo raha maximum dia ezaka mba hitazona ny standard qualité amin'izay rehefa voa zany tsika fandaminana nisy fandaminana ara-bola moa zany satria sarotra be le isaka voahotra ka tsy milamina le ara-bola zany 347 fois de ramassage na alaintsika isan'andro ka raha ohatra ka misy atao hoe tsy fahatomombanana zany dia tsy tafavoaka mihitsy zany fa ny solika ozy ianao a ny samy vady dia tena tsy miantoka solika aloha mazava ho azy amin'ny reo prestataire eo fa ny resaka chekal dabinareo ny sakakokena chekal atao a dia samy miezaka dolo zany reo prestataire eo mamahany olany tsirairay any ambadika raha milaza ho tsy tompony raikitra amin'ireo fiarabe mpitatitra fako simbe ho mpanatanterana ny asa ny samyva raha nanontaniana manana tompony ny fiaraka anjarany no manao ny fikojakojana ho iatrany ny fanazavany ny tale jeneraly mitohy tahaka izao mpanoara ny tsianosy be namotana natosika tsena andravangy misy eo amin'ny dix point maro fa efa repertoire dolika dia ampiasa traksa zany tsika dia diovitsika ny tananaka ohatran'izay mety manodidina anao ataotsika hoe ny samy valo mampiasa vola eo amin'ny 400 million darrière amin'ny fiakanany fampiantananarivo budget de fonctionnement zany satria zay tenako zay hoe 347 point de ramassage zany alena fa tsy hoe za tokovinyna nisan'andro nandronandro dia mbola misy ny fandamina marosamihafa ny andralanitra zay efa mizotra koa amin'izao fotoana izao nisy nytia moto béton armé zany ny rampe miakatra amin'le fakany fanariana faka mba ianana amin'ny patinage ankany io dia zay zany efa mipréparé an'izany rehetrarehetra zany moa amin'izao fotoana zao ny camion ny prestataire fa tsy an'ny sampfa directa aloha zava-dinantsika moa zany misy prestataire dimy no miasa maka ny fakantananarivo eo amin'ny enambyroapolo ny isan'ny camion zay zany le hoe standard isan'andro makan'le fako fa ny hetsika ataontsika amin'izao fotoana zao indray dia iampy ny isan'ny camion misy traksa anakiroa dia eo amin'ny camion folo en plus no akan'lele fako zany fa lafibavaova kosa indray moto iray no very teny amin'ny fokontany ampefilosite homalina indritra ny delestage misesisesy ihany koa ny sito mahery ny atoerana satria dia indroa isan'andro no mahazo fitarainana avy eo anivon'ny fokontany akoatran'ireo olona tsy mitaraina amin'izany ny vehivavy matetika no tena lasibatra eny amin'n'ity toerana ity andriamatora soahaga eli lehibe ny fokontany lefitra no mitondra ny fanazavana momba izay zay vao maly ariva indray maly alina tratran'inyla fahatapahany jiro maly alina iny a misy olona miditra teo amin'le hoe restaurant ainay a kaikaikay balafomanga io ihany tsy hita ndray koa le motony ary tena nandritra an'inyla jiro tapaka iny mihitsy nararotan'la mpangalatra zany tsindraindray zany le izy fa tsy dia tena hoe isan'andro fa nisesisesy zay zao ny tamin'ity zao tena nisesisesy zay mihitsy ary fanakaiky mihitsy ireo magazainy mipetrahany le moto amin'nyrondalany ndao eny nelo tena hoe izy tsy tena aleo le mpangaro fosy fa le sito mahery ny tena matetika zany tena misy eto amin'ity fariparitra akaikaiky amin'ity mpivarotra bidon sy ny mpivarotra vy eto zareo ndato moa zany fitely filazanyity faritsy ity fipetraraisina moa amin'ny atoandro zany a ndraindray zany misy any ny atao amin'le poste avancé amin'le poste de police a manao patrouille kely ohatra zareo ndraindray dia misy ihany koa nefany a la sécurité civile zany a zay karamain'ny fokontany amin'ny ambalavoasotry a fiaraha-miasa aminay dia manao ery zareo manao tenu reny izy eo amin'ny atoandro zay fa ny amin'ny ariva no zany zao tsy vao metelize satria ndray zany ny amin'ny arivy iny efa amin'iny tena amirezany tatoato zao ky tatoato zao roa eo aloha nitany ny eninay zany voandro zareo zay mitonga tena manao fitombataratasy mihitsy no very ary fatrasitonarevy
tokony hiasa efatra amby roapolo amin'ny efatra amby roapolo ny mitandro ny filaminana ho lehibe ny fokontany indrindra amin'ny izao andro fety izao ny zava-misy dia ny ataondry any ny tonga ny atoerana ny mpitandro ny filaminana ny ariva nefa no tena mamely sy ireo mpanao sito mahery sy mitoy ny fanazavana satria zareo zao vavy sitrelizy dia mitsofoka mankany ambalavoy fa dia lasa mankany aminy any moa dia any amelakelatany moa tsy samy anetsika anazy any vary sara koa moa eto fatahorana fa mafantatra anazy dia tsy samy teninina vaaolana zany tena tokony misy mihitsiny zany a tena na mandomboka maraina mandrapaharivan'ny andro mihitsy fa tsy aleo amin'ilay firavana fotsiny amin'ny dimy matera amin'ny iny arivo nihitsy zany tokony misy miambina eny misy miambina mihitsy zany ohatra hoe ny andro maso kokon'olo dia ohatra hoe ny la sécurité koa ohatra ampitombona zany la ora iasany io zay zao nhitako hoe akoatra misy izy andihany a andihany satria tonga dia tangoronana zany lay olona zay fanaovana anazy tangoronana dia ndray ohatra mody miady aminy ohatra dia la olona koa mijery hoe inona avy eo miady mivady tsara ohatra la lasy vehivavy a dia ny amin'iny nefa izy manao loatra la zavatra olany fa tovolahy iray vao feno valo ambin'ny folo taona ary monina eny Ambatobe no misy manapotika amin'ny alalan'ny gazety amin'izao fotoana izao. Mpanao gazety iray izay miasa ny eto Masina no ao ambadika izany. Resaka lolony izay niainga atao anaty trano fisotroana no niatombohan'ny raharaha ary nihitatra hatrany amin'ny fitsarana ankoatra ny fanaratsiana an-gazety. Ny rain'ilay tovolahikely Andriamatoa ary Fidiramanandrehibe no mitondra ny fanazavana momba izay fandraisam-peon'ny Frankotsavonana. Androany omaly tena akory ny atairanay rehefa namadibadika nijery ny gazety midi Madagasikara nijery ny gazety gazetiko nijery ny gazety Madagasikara matin fa misy hay ve itony gazety itony itony fampahalalam-baovao itony ka tsy entina hita izany tsy entina ampahalalana ny vahoaka ny zava-mihitsy fa azo hitantarana laiky azo amafafazana atsanga tsy amanorana ary azo ilazana na anaratsiana olona zay mety manana ady na manana olana amin'ny tenanao raha ny tena zava-misy ny lazaina dia nataitra ary tena nahagaga ny artikla zay nosoratany Andriamatoa Erika correspondant any midi Madagasikara avy any Toamasina izay mipetsaka eny Ambatobe. Ny tena marina moa tsy mipetsaka eny Ambatobe izy satria rehefa nantaniana ny président fokontany sy ny komite fokontany dia tsy misoratra ao Ambatobe izy fa ilay tovavy izay tsy fantatra hoe sakaizany zay izy a mety isy aziatika no tena mipetraka ao anatin'io trano io satria ny tena zava-marina ho tantarainy eto dia tsotra fotsiny ihany tamin'ny asabotsy zanako vao feno valo ambin'ny folo taona tamin'ny valo amby roapolo me farany teo raha nitenjitenjy gitara tao ambara tao ambonimbony tranonay teo eto Ambatobe dia nisy an'io mpanao gazety Erika io nisotro toaka tao niaraka tamin'io tovivavy niaraka tamin'io sy ireo namany maromaro teo nefany a ainao tsara ihany ny ankizy rehefa hoe misotrosotro toaka rehefa nisy nijerijery nananao ratsiratsy ivana nateny ivava tamin'ity tovivavy ity dia niakatra afo mihitsy ny Andriamatoa Erika mpanao gazety ary dia afo tonga dia nanangatranjy ny kasitanana an'ilay tovilahyreo misy profo zany misy vavolombelona zany le zanako ito no nanasaraka rehefa nanasaraka dia nampiaran'ny herim-pony ihany koa ka dia lasa nitsoako io noho ny abetsy mitovy sy ny heritsy mitovy ary indrindra moa ty Erika ity ny filazan'ny olaza eny Ambatobe sy ary zay no anarina itiny dia hoe Erika raha miliardera satria izay olona mifaniana aminy dia tsy izy ampisehony fa manambolo zany tovilahy zany. Tamin'ny sabotsy teo tamin'ny iraika ambin'ny folo ora alina ny tonga nanakorotana tao amin'ny tokantranoity tovolahikely ity ilay mpanao gazety amin'ny zoma izao moa no hiakatra eo anivon'ny fitsarana ny raharaha fanampanazavana ka dia nanapa-kevitra ny tenako sy ny vadiko fa dia anao fitoriana ametsaka fitoriana ka ny alatsinay marina be dia efa tonga nametsaka fitoriana teny amin'ny fampanoavana teny amin'ny parke hay le rangaty izay eny amin'ny parke misy miantso indray fa hoe ny zanako ka nalain'ny polisy tao an-trano no iresaka io fa hoe notorin'ny lerangaho ny fa hoe ny kasitanana anyity tovavy ity ty zanako lazay samy nahita ny olona tao vavy olombelona iara ijoro fa gitara ny teny tananjanako ary gitara no tendrena fa tsy antry ary raha ohatsa ka tena nipetsaka teny Ambatobe manina la tovilahy ity dia mahafantatra fa na misy fety eny na misy fiandrasa-paty dia io zanako io no antsoina mitenjy piano mitenjy heroka mitenjy gitara amin'ny toejavatra ohatran'izany ary anisan'ny olona ankamamizin'ny tanora sy olo dehibe ny mifahatra iny noho ny fahaizany an'io kilalao ray anankiray io ka rehefa niakatra zany zavatra zany dia inona no nitranga av eo
tonga tao amin'ny tribunal tao ny fitorinana koro dia niteny ny papa nofa hoe aha sao kosa no tao hoe aloha kosa zany satria laha raha mitovy reto ahemitra amin'ny azoma izao ny fitsarana rehefa nainao an'izay ty andeha matoa erika mpanao gazety raha miliardera dia niakatra afa ary nateny nyteny tsy tokony ho fiteny teo masony tsara ary ny ampitsony iny dia namoaka tany amin'ireo gazetiny olazaiko ireo lainga tanteraka entina anapitehana entina anaratsiana olona anankiray izay mbola andalo fitsarana raha ohatra ka nanana deontologie journalistika ilay olona angamba dia mety hahafantatra fa raha ohatra ka misy raharaha mbola ankory ny amin'ny tribunaly dia tsy azo atao akory ny mamoaka izany satria mety isy ny influence na de kely ara zany amin'ireo mpitsara. Aorianan'ity fampalalam-bavao ity moa dia ho raisiny namana Michel Ralbert Andriamatora Zafimahatratra Andriamilanto Bentanànan'ny commune rurale manambaro.